Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako. Miarabantsika rehetra izay manaraka izao fifampizarana tenin'Andriamanitra na sakafom-panahy izao. Ny fiadanan'ny tompony hitoetra ao amin'ny tokantrano izay misy ianao tsirairay avy ao. Amen. Alohan'ny hitondrako ny tenin'Andriamanitra dia andeha isika hivavaka. Halleluja. Ry Tompo be fitio rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Misaotra anao izahay Tompo noho ny fitantananao ny fiainanay tsirairay avy ka nahitratra izao anio izao indray. Misaotra Tompo noho ny hery rehetra sy ny tanjaka ary ny fahasalamana izay nomenao anay. Misaotra noho ny amin'ny fitiavana sy ny indra fo izay natolotrao. Ankehitriny Tompo, hifampizara ny teninao izahay. Sokafo ny fo amam-panahy tsirairay avy, ny fo amam-panahy nay tsirairay avy andray ny teny avy aminao. Dia mitenena aminay Tompo fa miaino anao izahay. Misaotra Tompo ny amin'ny teninao. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hozaraina amintsika eto amin'io dia ato amin'ny Petera 2:4. Petera 2:4 ny 7 ka hatramin'ny 9. Amin'ny anaran'i Jesosy no mankina ny teny. Fa atombotra ny faran'ny zavatra rehetra koa endre ka mahonona tena ho amin'ny fivavahana ary mihoatra noho ny zavatra rehetra mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona fahotana maro. Mifampiatranoa ka aza mimonimmonina samy mifanompo araka ny fanomezam-pahasoavana izay noraisinareo dia tahaka ny mpitandrina tsara ny fahasoavana maro samihafa izay an'Andriamanitra. Raha misy olona miteny dia aoka izy hiteny toy ny milaza tenin'Andriamanitra. Raha misy olona manompo dia aoka izy hanompo izany araka ny hery izay omen'Andriamanitra azy, mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fa azo ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany no ahafahana mifampizara ity tenin'Andriamanitra ity. Araka ny tenin'Andriamanitra izay novakiana teo dia atombotra ny faran'ny zavatra rehetra. Izany hoe atombotra ny fahataperan'izao tontolo izao, satria ny tenin'Andriamanitra eto dia miteny hoe atombotra ny faran'ny zavatra rehetra. Raha mandinika isika dia efa maro ny famantarana izay efa miseho amin'izay fahatomoeran'ny farany izay. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza alohan'ny hiviny dia hisy famantarana. Ety amin'izao tontolo izao na eny amin'ny lanitra ary efa maro ny famantarana izay efa manomboka alohan'ny fahataperan'izao tontolo izao. Andriamanitra dia milaza antsika eto hoe endreka mahonona tena amin'ny fivavahana. Tokony hanana fiainam-bavaka mandrakariva isika satria
amin'ny alala mivavaka ny fiambenana ny fanahy itsika. Fantatsika tsara fa tsy maintsy ho avy izany farana izany ary efa atombotra ny zavatra rehetra. Ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy. Ary izay indrindra ny tokony hiambenantsika amin'ny fivavahana. Ary mihoatra noho ny zavatra rehetra mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona ny fahotana maro. Jesosy Kristy dia nanolotra fitiavana ho antsika tsirairay avy. Fitiavana lehibe indrindra natolony antsika dia ny namozana ny aina teo Kalvaria. Eto koa izy dia manambara amintsika mba mahono ny tena amin'ny fitiavana, mahono ny tena amin'ny fivavahana ary tokony hanana fifankatiavana tsara fa ny fitiavana manarona ny fahotana maro. Izany hoe raha ny fitiavana no mipetraka ao anatintsika, ilay fitiavana tahaka ny tiavan'i Jesosy Kristy antsika. Izany hoe ilay fitiavana voalohany tahaka ny tiavan'i Jesosy Kristy antsika dia ny mba hifankatiavantsika. Izao sy ianao dia efa olona nofidian'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra. Ary tokony hitoetra ao anatintsika ny fitiavana an'Andriamanitra. Ny fitiavana, raha ny fitiavan'Andriamanitra, ilay fitiavana voalohany no mitoetra ao anatintsika, dia hita taratra eo amin'ny zanak'Andriamanitra, hita taratra eo amiko sy eo aminao izany fitiavana izany. Ary ny fitiavana dia fitiavana ao amin'ny tokantrano izay misy anao ao, ny fitiavana ny rahalahy, ny fitiavana ny namana, ny fitiavana ny rahavavy. Eny fa na dia ny fahavalo ary dia tokony hotororantsika izany fitiavana izany tahaka ny tiavan'i Kristy antsika. Satria Kristy, Jesosy Kristy raha maty teo ambony hazo fijaliana dia nanolotra fitiavana ho an'izao tontolo izao. Tahaka an'izay koa no takian'ny Tompo amintsika dia ny hanolotra fitiavana hitiavantsika ny olona rehetra. Samy mifanompo araka amin'ny fanomezam-pahasoavana izay noraisinareo dia tahaka ny mpitandrina tsara ny fahasoavana maro samihafa izay an'Andriamanitra. Izao sy ianao dia samy manana izay fanomezam-pahasoavana izay nomeny Tompo antsika. Ny fanomezam-pahasoavana dia nomena maimaimpoana ho an'ny olona rehetra. Samy nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana itsika. Samy mifanompo araka ny fanomezam-pahasoavana. Nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ianao, zarao amin'ny hafa. Nomen'Andriamanitra feo ianao, hira fiderahana dia zarao amin'ny hafa izay. Nomen'Andriamanitra teny amin'ny alalan'ny vavaka ianao dia mitondram-bavaka ho an'ny hafa. Miraha fiderahana ho an'Andriamanitra dia atoloran'ny hafa. Nomen'Andriamanitra hay miteny, mandahan-teny koa ianao, hizaran'ny tenin'Andriamanitra dia hizarao koa izany. Izany dia fanomezam-pahasoavana hita eo amin'ny tsirairay avy. Amen. Raha misy olona miteny
dia aoka izy hiteny toy ny milaza ny tenin'Andriamanitra. Dia ny fitoriana raha misy ozy olona miteny dia aoka izy milaza ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe ny olom-boafidin'Andriamanitra dia tokony hizara ny tenin'Andriamanitra. Ny Jesosy Kristy raha mbola teto tany izy dia niaraka tamin'ny mpianatra 12 mandeha ny tety ny tany rehetra izy nitory ny teniny. Ary rehefa lasa kosa izy dia izao sy ianao indray no manambara ny teniny. Amen. Raha misy olona manompo dia aoka izy hanompo izany araka ny hery izay omen'Andriamanitra azy mba hankalazan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy fa azy ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay. Izao sy ianao dia manana hery. Ny zanak'Andriamanitra dia manana hery tsy takatry ny sainy ary tenin'Andriamanitra dia manambara amiko sy aminao manompo aoka izy hanao izany araka ny hery izay omen'Andriamanitra. Mbola velon'aina ankehitriny izao sy ianao noho ny hery izay avy amin'Andriamanitra. Aoka isika hanompo azy amin'ny hery izay ananantsika. Ary ny tompo dia be fitiavana sy famindrapo amintsika tsirairay avy. Ary eto izy dia mampiomana antsika satria efa hatombotra ny faran'izao rehetra izao. Ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy ary napetrany tamintsika alohan'ny viany ny mba hananantsika fifankatiavana, ny mba hanompontsika azy, hanaovantsika ny fahamarinany ary hitorintsika ny teniny satria ny tompo tsy ho avy raha tsy tapitra ahalala ny teniny ny olona rehetra eto ambonin'ny tany. Dia izao sy ianao izay efa olom-boafidy na efa nanaiky azy isika dia isika ny hamita ny hafatra farany alohan'ny hahatongavan'i Jesosy Kristy. Aoka isika samy hifanompo amin'ny fanomezam-pahasoavana izay efa nomen'ny tompo antsika. Nomenanao ny fanomezam-pahasoavana dia ampiasao na inona fanomezam-pahasoavana izay nomen'ny tompo anao dia aoka ho ampitomboinao izany satria ny fanomezam-pahasoavana dia mila ho ampitomboina mba hampitombo hatrany handray fahasoavana avy amin'ny tompontsika. Ary eto amin'ny andininy faha-12 raha misy olona miteny dia aoka izy hiteny toy ny milaza ny tenin'Andriamanitra. Satria ny zanak'Andriamanitra raha miteny dia tokony ny tenin'Andriamanitra no ambarany sy holazaina amin'ny olona. Raha misy olona manompo dia aoka izy hanao izany araka ny hery izay omen'Andriamanitra azy. Manana hery isika, manana hery lehibe izay nomen'ny tompo antsika hanompontsika azy. Aoka isika hanompo an'Andriamanitra amin'izao hery hananantsika izao, hanompo azy hatramin'ny farany satria hifantatsika fa ho avy tsy ho ela izy ary raha ho avy tsy ho ela izy dia hisy ny fandringanana eto amin'izao tontolo izao
ary izay maharitra ihany no hovonjena, izay maharitra hatramin'ny farany ihany no voavonjy. Eto izany tsika dia efa misantatra fiadanana mandrapoavy ny tompo raha manaraka azy tsika, manompo azy isika. Eny fa na dia mandalo fisedrana ary ny zanak'Andriamanitra, mandalo olana ary ny zanak'Andriamanitra, dia mandalo ihany izay. Mandalo ihany ny fahoriana eto amin'izao tontolo izao ho an'ny zanak'Andriamanitra. Fa rehefa ho avy izy dia handray antsika izay efa vonona, nanompo azy hatramin'ny farany sy matoky azy, dia handray ilay satroboninahitra any an-danitra. Fa raha ho avy kosa izy dia fahoriana ho an'izay tsy nanaraka azy sy tsy nanompo azy fa nanompo zava-kafa, dia fahoriana izay. Aoka isika hanompo ny tompo mandrapoavy eny amin'ny rahony lanitra, ary izara famindrapo, ary izara fitiavana. Aoka mba ho hita taratra eo amintsika zanak'Andriamanitra ny fitiavana, fa ny fitiavana manarona ny fahotana maro. Ao amin'ny ohabolana 20:12 izay. Dia aoka isika hanana fifankatiavana feno tahaka ny fitiavana izay natolotry Jesosy Kristy ho antsika, fa atombotra ny faran'izao rehetra izao, atombotra ny fahataperan'izao tontolo izao. Ho avy Jesosy handray izay nanompo azy sy nankatoa azy hatramin'ny farany. Dia ho an'i Jesosy irery ihany amin'ny voninahitra fa ny fiadanana ho amintsika tsirairay avy. Eny ry Jesosy Tompo malalo, misaotra anao izay tamin'izay teny fohy izay mavesa-danja, izay nampitondrainao teto. Tsy izao no niteny Tompo, fa ianao no nanendry ahy tamin'ny lela izay nitenenako teto. Misaotra Tompo noho ny sakafom-panahy izay nomenao anay, fa ianao tokoa dia tsy mitsahatra ny manome fitiavana anay, ary ianao koa dia manome ny sakafom-panahy izay sahoaza isan'andro anay tsirairay avy, ary mampianatra anay mba hifankatia sy hanompo anao mandrakariva mandrapoavinao eny amin'ny rahony lanitra. Aoka izahay hanompo anao amin'ny fonay tanteraka mandrapoavinao. Tanterao aminay Jesosy ny fitiavana izay efa natolotra ao anay tamin'ny nanoloranao ny hainao. Tanteraonao aminay izany raha sitraka ao Tompo. Aoka tsy ny sitraka Jesosy eo no tanteraka, fa ny sitraka ao no tanteraka. Amin'ny anaranao Jesosy feno no ametrahana izany vavaka izany. Misaotra Jesosy malalo. Halleluja. Amen. Dia ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra ary ny fiadanana ho amintsika tsirairay avy. Amen.